Atolotry ny tvm sy ny Bitsikanto ary ny. Cnaps, firaisankina ho amin'ny fiahiana ara-tsosialy ho an'ny rehetra. Tsy nikely soroka na mpianatra, nanao izay nahatafita ny zanatsika izy. Nahafa-po sy nahazahoam-bokatra ny asa nataony. Singa iray nampandroso ny orinasa ny fisiany. Niasa foana hatramin'ny faha-60 taonany izy. Ry mpampiasa, tsinjovy ny mpiasa sy ny mpanabe. Ampijiro ho mpikambana Cnaps hananany ho avy tsy misy ahiahy anaty filaminan-tsaina tanteraka. Manahoana daholo nareo a, mbola aty a Toamasina ihany a, miaraka amin'i Tsora! Tsora! Araka ny fantatritsika moa izany a, dia ao amin'ny Cnaps a, dia misy mari-pankasitrahana manokana izay atolotra ho an'ny tompondakan'ny sosialy a, dia mikasika an'izay ny fandaharantsika amin'ity anio ity a, ao anatin'ny lohahevitra momba ny tompondakan'ny sosialy a, dia ny mpifaninantsika kosa raisintsika mitehaka mafy be Willy sy Mathieu! Faly mandray anareo izay an, tonga soa ato amin'ny Tsorabitsika. Afaka mbola mikohaka ihany aloha mbola tsy tena ao tsara an? Ok. Faly miarahaba antsika rehetra manaraka tsy tapaka ny fandaharana Tsorabitsika dia faly miarahaba an'i Gladys, miarahaba ny manaraka any an-tokantrano ary indrindra indrindra ianareo izay manatrika etoana. Ny lohahevitra antsika androany dia miompana bebe kokoa amin'ny tompondakan'ny sosialy. Dia izy io dia label iray omena ny mpampiasa eo amin'ny sehatry ny fizahantany, tourisme izany. Ok. Misaotra anao any amin'ny fanazavana amentsika aty ankizy. Dia efa voambonina koa ny mpilalaontsika faharoa, Mathieu! Raisika mitehaka mafy be hatrany. Miarahaba an'i Gladys a, miarahaba an'ny Gladys, tiantsika tehaka mafy be izy. Miarahaba ny mpijery antsika rehetra. Dia ny thème-nay androany dia mikasika ny champion du social, tolotra vaovao omen'ny Cnaps izay miankina ao amin'ny tourisme. Misaotra indrindra amentsika tehaka. Amin'izao fotoana izao izany tsika dia hiaraka hilalao Tsora! Tsora! Matoanteny misy litera 7. Manomboka avy hatrany Willy! Dia manodina kodiarana avy hatrany Willy! Ay ohatran'izao manodina an'io eh! Amentsika tehaka mafy be izy eo ary ah! Tena le lohahevitra anareo mihitsy le izy ah! Hoy izy hoe Cnaps dia hozy nareo hoe tompondakan'ny sosialy Cnaps! Tompondakan'ny sosialy. Cnaps! Tompondakan'ny sosialy Cnaps! Litera anankiray. M. Mama. Misy ameteka mahita M Willy a ao amin'ny voalohany misy M. Mbola manodina ny kodiarana any fa mbola mamarana hatrany izany aloha ny ao anatin'ilay lalao antsika dia mbola aty Toamasina koa ny lalao antsika amin'izao fotoana izao. Kabary! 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 I Willy ve i kabary sa misy joker hisolo tena an'i Willy ao amin'ny mpijerintsika? I kabary. I Willy ihany nanao anazy ve? Hay, ao ampovoany tsara aloha ny lohany a! An'isa 3 ary izay! Eo ary tsika anie e! Isa, 2, 3! Fasin'izay ny kabarin'i Willy. Tompokolahy sy tompokovavy, ny Tsorabitsika dia tonga eto Tamatave miaraka amin'ny Cnaps magnambara ny resaka tompondakan'ny sosialy. Zay. Misaotra indrindra eh. Izany ny kabarin'ny TFM iny an, tsotra, fohy, mazava. Iza niteny hoe nety tsara izy teo? Iza niteny hoe tsy nety? Nisy tsy nety kely ihany hono izy ny sasany, fa vita zareo dia afaka manokatra. Manokatra fotsiny Willy a! Fa firy ny tianao sokafana amin'ilay mbola tsy misokatra? Le farany. Farany indrindra eo amin'ny A. A zany a, misy eo amin'io farany io a, dia eo amin'ny fahadimy koa misy A amin'ilay voambolantsika. Alefaso Willy, mbola manidina ny kodiarana ihany a. Tsora! Bitsika! Loka! Asitiaka mafy be! Ato amin'ny tsorabitsika misy ny atao hoe loka. Raha mandray an'ilay loka Willy a, dia mandresy Mathieu, satria izay mandray loka dia mody, fa miaraka amin'ilay loka. Fa ilay loka nefany an, tsy ampahafantarina mialoha, fa anjaran'i Willy fotsiny no miteny hoe handray loka sa hanohy lalao. Ao an! Raha nareo mpijery no anontaniana dia nareo handray loka sa nareo hilalao? Ah! Zareo hoy ny hilalao ny tiany Willy a! Hanohy ny lalao. Hein? Hanohy ny lalao. Ok aloha tonga eo le loka, efa io le loka eh. Handray loka sa hanohy lalao? Hanohy ny lalao. Ameo tehaka aloha izany fahasahiany hilalao izany an. Raha ohatra izany ianao an ka nandray loka dia nahazo écouteur avy any amin'ny Gicom. Tsy azonao iny. Ao ary, litera anankiray ary izany an, amin'izay mbola tsy notononintsika teo. Litera anankiray, litera iray. N. Neny, Neny, N, tsisy, tsisy izany fa vadika ao amin'ny ma-, tsy manino izany e, tsy manino izany an, amin'i Mathieu indray izany izao an, afaka ma-, manodina ny kodiarana hatrany an, ny afaka manodina an, miaraka amin'ny tompondakan'ny sosialy ao amin'ny Marihina Cnaps fa an. io tompondakan'ny sosialy io dia manan-kery mandritra ny iray taona ho an'ny mpampiasa izay misitraka ananjy. Dia mahazo loka avy any amin'ny Cnaps izy ireo. Mihira! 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 As! Cinq cinq izany. Ahoana? Anao anie hihira anazy sa maka olona ao amin'ilay mpijery anao atao joker? Andrao hihira aho. Hihira aho. Ah! Sy tehaka hihira aho. Hafa mihitsy izao izay. Oh, manisa telo ary tsika. Isa, roa, telo, alefa! Mifankatia tokoa izahay roa Raha maika mivaivay fitiavanay Mamy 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 Mifankatia tokoa izahay roa Tsy ho raràna sady tsy azo atao. Tehaka izay niteneniny eto ny fihiran'ny fifankatiavana, tehaka izay niteneniny eto izy teo. Tehaka izay niteneniny tsy nety. Tsisy nitehaka, nety tsara, nety tsara ny hiran'ny Tsy Willy, i Mathieu, inona ny manokatra fotsiny, manokatra fotsiny, dia mbola tsy misokatra. Fahatelo. Fahatelo. Misy R rano ao amin'ny fahatelo. Tiako mafy be fa mahita izy an! Mbola manodina any ny mpilalao antsika, zay. Tsora! Bitsika! Tsora! Bitsika! Hip hip hip! Hora! Eo la miaraka zareo avy aty Tamatave any tsika amin'izao fotoana izao a! Eo a! Ay! Tena aza hitako lahy! Ay! Tsy vizana! Tsora! Bitsika! Asia litera anankiray indray aloha ny Mathieu a! Litera iray! Faharoa. Aa ka manonona ange lazaiko izany e! Fa tsy manokatra, manonona litera anankiray. N. Neny a! Neny! Tsy, hoy fa angaha tsy efa nandeha any? Hay tsisy, tsisy N ao anaty voambolantsika. Tadidio tsara ny tsorabitsika raha vao manonona dia tonga dia raha vao tsisy dia tsisy foana iny. Willy, Willy indray izao milalao. Aleva, asiantsika tehaka hatrany ny mpilalao antsika. Aleva, zay! Raha toa ka faly ianao dia mitehafa. Raha toa ka faly ianao dia mitehafa. Ah, iny indray zezika ao amin'ny volontsika. ABSF izany dia zezika organika izay manatsara ny volontsika. Litera anankiray. E. E! E! Tsisy, tsisy E a! Tsy manina izany e! Any Amatia indray izao, tonga dia manodina avy hatrany. Zay! Tsora! Tsora! Bitsika! Ary tena ahodin'i Mathieu mafy be mihitsy ity kodiarana ity a! Averiko fa. Ah! Iny tena mampalahelo an'io an, vizana dia fantatra ilay tourniquet raha vao vizana dia mijanona eo izy. Dia any an'i Willy indray izany izao fa maka aina aloha i Mathieu. Amentsika ity aka izy na dia izany azany a. Alefa a. Zay. CNaPS Connect. Voatra hatrany! CNaPS Connect voatra hatrany! Ah! Ye, ary tena mety aminareo mihitsy ity lohahevitra ity. CNaPS tompondakan'ny sosialy! CNaPS tompondakan'ny sosialy! Ah, litera anankiray. I. I. Misy mahita I izy eo amin'ny faharoa, misy I dia eo amin'ny fahefatra, misy I amin'ny voambolantsika. Anankiray sisa no tsy misokatra. Hanao sedra! Hanao sedra! Hanao sedra! Willy a! Hanao sedra ve i Willy sa tonga dia hanonona? Hanao sedra. Hanao sedra! Sy tehaka mafy! Hanao sedra izy! Tsy nikely soroka na mpianatra, nanao izay nahatafita ny zanatsika izy. Nahafa-po sy nahazahoam-bokatra ny asa nataony. Singa iray nampandroso ny orinasa ny fisiany. Niasa foana hatramin'ny faha-60 taonany izy. Ry mpampiasa, tsinjovy ny mpiasa sy ny mpanabe. Ampijiro ho mpikambana CNaPS hananany ho avy tsy misy ahiahy anaty filaminan-tsaina tanteraka. Tonga eo amin'ny sehatritsika izao miaraka amin'i Tsokovy. Iza ny anaranao? Manda no anarako, solontena avy ato amin'ny Tsokovy. Ah, faly be izay miaraka aminareo aty Tamatave. Inona ireto? Reo an no ovy dia bolovy an dia pain frite dia saosy matsiro kely. Hay! Amin'ny maha mitsokovy anareo moa izany an dia ovy no tena spécialité an'zareo dia misy ovy daholo ireo afa-tsy ny saosy. Tsara be. Hifaninana ry zareo an! Dia ameo tehaka aloha ny Willy sy Vy mikisakisaka. Hay moa, hay ty kay izay aza mikisaka. Zao kay fady fa adinoko. Zao an paoziny. Dia io an sandwich misy frity sy saosy no hifaninananareo ao anaty iray minitra, ze malamy betsaka indrindra dia izy no mahavita le sedra. Ao an. Lasa ary tsika e. Manisa telo miaraka tsika rehetra rehetra a. Isa, roa, telo. Ho anan'izay io, ho anan'izay a. Metehaka, metehaka. Alefa, alefa, alefa le tehaka. Tandreso kenda. Alefa, asivo tehaka be vata, be da be ho an'zareo hein. Fifaninanana ity an, ho an'ny malaky ihany ilay izy aloha fa aza dia mandinika lava loatra. Alefa, alefa ihany. Mbola, mbola ngeda be ange le mofo e. Alefa, mbola, mbola mihinana hein. Maka tsy taitra fa tonga dia hohanina malaky ihany satria sedra ilay izy. Tapitra indray minitra dia izay kely amin'ireo an, dia ny anazy. Raha kely ny anazy an, dia izy no mandresy hein. Fa raha ohatry ny hoe lava ny anazy an, dia resy. Ao an! Alefa, asy mety tsara mihitsiny. Alefa ho any ihany aloha ilay izy. Asio tehaka fa ny anareo koa variana fotsiny. Na dia tsy mihinana, na dia tsy mihinana dia mitehaka foana. Na dia noana, mitehaka foana izany hein. Mba tsy dia iza, mba tsy tapitra ilay iray minitra. Ho any e, dimy, efatra, roa, iray, aotra, e, ok izay, ok izay, e, ok izay. Ny hitako eto izany izao aloha ny an, dia Willy an, ohatran'ny inona ny anazy, ny anazy, ny halavany. Dia nen'ny nen'i Mathieu an, inona ny halavan'ny nenazy? Ah, resy kosa i Mathieu e! Andeha, resy, resy Mathieu. Vita ny sedrantsika, mitehaka i Willy fa izy nandresy! Willy. Misaotra anareo mitsokovy ny mampifaly anay ato amin'ny Tsorabitsika dia aiza moa misy anareo aty Tamatave? Eo ampitan'ny eo ampitan'ny hopitaly kely. Eo ampitan'ny hopitaly kely no misy anareo. Tongava miaraka mihinana ovy sady karazany be dia be mihitsy ilay izy ao amin-dry zareo. Misaotra anareo a! Habaina izany nareo a! Navita tsara ny lalao tsorabitsika fa melohan'ny tena ahafahantsika manome hafatra farany a dia angatahantsika aloha Rindra izao a hanazava ny voambolana. Audrey Miakandriafomarivarana, manantitra ny fiarahabana antsika rehetra tompoko. Ny mirika dia voambolana malagasy ofialy midika hoe mipariaka na miely. Efa mirika eran'i Madagasikara izao ny sehatra fizahantany ka mahatonga ny firoborobon'ireo fandraharahana toy ireo hotely lehibe fandraisam-bahiny sy ny fisakafoana maro samihafa sy ireo toerana ahafahana miala voly, anisan'izany ohatra ny Espace Piscine Fandrana izay toerana mahafinaritra ahafahan'ny rehetra, indrindra ny mpianakavy miala voly aty Toamasina. Tianay hampatsiahivina ary fa efa miriaka tsikelikely manerana ny Nosy ihany koa izao ireo toerana tahaka ireo voatonona teo aloha ireo no mahazo ilay marika na label tompondakan'ny sosialy avy amin'ny Cnaps, izay ahafantaran'ny mpizahatany na vahiny na Malagasy ny lanjan'ireo hotely na toeram-pisakafoana satria ny fananana io marika tompondakan'ny sosialy io no ahafantaran'ny maro fa matotra ary tena azo antoka ny kalitao noho ny fahaizan'ny mpampiasa manome lanja ny mpiasa ao aminy. Dia misy ny loka izay omentsika an'izy ireo am-pitiavana be dia inona avy ary ny loka? Loka ho an'ny tsy nahomby, mahazo porte clé roa avy amin'ny Airtel, écouteur avy amin'ny Geekom, izay mpivarotra finday hika farany sy solosaina ary kojakoja maro samihafa momba izany, hitanao eny amin'ny Supreme Center sy eny Analakely. Plateau fandrosoana sakafo avy amin'ny Tsorabitsika. Zanaka legioma na pepiniera roa sy zezika BSF roa ary zanaka kanelina roa sy ody bibikely centre roa avy amin'ny Samy Faly. Kaopy iray sy harona roa avy amin'ny Cnaps. Ho an'ny nandresy kosa dia mahazo porte clé roa avy amin'ny Airtel, écouteur roa avy amin'ny Geekom, bon d'achat 1061 ariary roa avy amin'ny Mitsokovy, plateau fandrosoana sakafo roa avy amin'ny Tsorabitsika, zanaka legioma na pepiniera roa sy zezika BSF roa ary zanaka kanelina roa sy ody bibikely centre roa avy amin'ny Samy Faly, kaopy roa sy harona roa avy amin'ny Cnaps. Misaotra anareo niaraka nilalao taminay. Faly dia faly ny tenanay a, indrindra indrindra nahita mivantana anareo Cnaps taty Tamatave. Nanao ahoana ny fihetseham-ponareo tao anatin'izay lalao izay? Raha misy hafatra ihany koa omena ny mpijerintsika. Ny fihetseham-po faly. Faly satria nahafinaritra ny lalao dia misaotra betsaka antsika jiaby niatrika ny tsorabitsika teto Tamatave. Misaotra betsaka ny Madame Gladys tonga namangivangy anay aty. Dia ny hafatra farany mahakasika ny champion du social, izy io dia manan-kery mandritra ny iray taogno fa afaka voazina rehefa magnaraka ny zavatra takiana amin'izany. Zay. Misaotra anareo ny amin'ilay fanamarihana. Misaotra an'i Willy ihany koa dia mbola fifaliana ho anay koa ny niaraka tamin'i Mathieu tato anatin'ilay lalao. Misy hafatra mbola tian'i Mathieu hampitaina ve amin'ny mpijery ny Tsorabitsika? Misaotra betsaka ho an'ny ekipan'ny Tsorabitsika, misaotra betsaka koa ho antsika jiaby ilay nijery. Dia hafatra kely ho an'ny ity champion du social ity, io atokana ho an'ny mpisehatra ao amin'ny tourisme na fizahantany izany, dia io manan-kery iray taona ary ampihavan'ny Cnaps mihitsy ilay mahazo ny champion du social io ao amin'ny tourisme. Ah! Misaotra anareo ao amin'ny Cnaps a! Manolotra an'izany mari-pankasitrahana tena miavaka tena miavaka izany a! Dia faly be izahay niaraka taminao rehetra rehetra taty Tamatave a! Tao anatin'ny lalao Tsora! Tsora! Dia mankasitraka manokana ny Televiziona Malagasy a! Misaotra ny sary sy feo a! Dia misaotra manokana ny ity trano ity. Masova 501 dia ny niaraka taminay karakara ny taovolo dia zareo amin'ny Cibus en face ny pompier dia misaotra an'i Océane izay nanao ny tarehy dia ny fandaharantsika miverina isaky ny alarobia amin'ny 2 ora dia araho tsy tapaka ny Facebook Tsorabitsika ofisialy ahalalanao ny vaovao mahakasika ny fandaharantsika amin'ny herin'ny anio toy izao indray mbola mihaona indray tsika mino izay fa hifankahita hatrany aminareo. Dia veloma daholo indray arany e! Natolotry ny tvm sy ny Bitsikanto ary ny. Cnaps, firaisankina ho amin'ny fiahiana ara-tsosialy ho an'ny rehetra.